Ry havana malala, vatsy hariva indray no hihaonako aminao amin'izao fotoana izao, izay anditsika aloha nodrika ny lohantsika hivavaka ho fisaoran'Andriamanitra ny amin'izay tontolon'ny andro nomeny antsika izay. Tompo Andriamanitray ô, misaotra Anao izahay satria afaka mianoka indray fampaherezana amin'ny teny ity. Mangataka ny Fananao Masina hanokatra ny sainay mba ho amin'ny fitahiana sy ny fahasoavana mandrakariva izao fotoana ionanay aminao sy handrenesanay ny teninao izao. Voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tia hisarika anao aho, rahalahy sy anabavy, ny amin'ny tantaran'i Kaleba izany. Ny amin'ny tantaran'ny zanak'Israely izay rehefa nandeha tany amin'ny tany Egypta tany. Ny amin'ny tantaran'ny zanak'Israely izay rehefa nandalo izany tany efitra izany dia efa tonga izany ankehitriny eo amin'ny tany Kanana. Ka rehefa akaikin'ny tany Kanana izany dia nanao fomba fiasa Mosesy tamin'izany vanim-potoana izany dia nandefa ireo mpitsikilo na iraka 12 lahy izany, ka rehefa miverina avy any ireo iraka 12 lahy dia samy manana ny tatitra nataony ary samy manana ny amin'ny hevitra novoizina noho ny finoana sy ny fanandramana ny fiarahana amin'Andriamanitra izay nananan'ny tsirairay avy. Ka ndeha tsika hijery zavatra mitranga ery an'ny Nomery 13 izay hoe ny amin'ny mpisafo tany moa ny soramandry eo ka hodinihantsika ny andininy 25 sy ny manaraka izany. Ary niverina avy nisafo ny tany ireo nony afaka 40 andro, dia nankeo Mosesy sy Arona ary ny fiangonana, dia ny zanak'Israely rehetra tany an'efitra Parana izy, dia tany Kadesy, ka nitondra teny taminy sy ny fiangonana rehefa sady naneho azy ny vokatry ny tany. Andininy 27, Dia nilaza taminy izy ka nanao hoe, Tonga tany amin'ny tany izay nanirahanao anay izahay, koa tondra-dronono sy tantely tokoa izy, ary tony ny vokatra avy tany. Kanefa kosa mahery ny olona izay monina eo amin'ny tany, ary ny tanàna dia mimanda sady lehibe dia lehibe, ary koa nahita ny teraky ny Anakita teo izahay. Ny Amalekita no monina eo amin'ny tany atsimo, ary ny Hetita sy ny Jebosita ary ny Amorita no monina any amin'ny tany havoana, ary ny Kananita no monina eo amoron'ny ranomasina sy any sy eo amoron'i Jordana. Andininy faha-30. Fa Kaleba dia nampangina ny olona teo anatrehan'i Mosesy ka nanao hoe, Andeha isika hiakatra mihitsy mba hahazoantsika azy fa handresy fa haharesy azy tokoa isika. Eto izany dia misy karazan'olona ireto ry havana malala tamin'ireo mpisafo tany. Ny mpisafo tany anankiray dia vondrona olona izay nanana hevitra sy fijery tahaka izao. Ny iraisany aloha dia tena tsara tokoa ilay tany. Ny zava-misy dia tena tondra-dronono sy tantely izany tany izany ary azo tsapain-tanana fa misy vokatra tsara ary nitondra hoe toerana tsara io. Fa ny mahasamihafa kosa anefa dia ilay aim-panahy. Ny mahasamihafa kosa anefa dia ilay fatokiana an'Andriamanitra teo amin'ny tsirairay satria raha reto ampahany betsaka ny 10 tamin'ireo mpisafo tany dia samy lavo lefona avokoa hoe olona matanja be ny olona ao ireo. Nilavo lefona avokoa ary niraviravy tanana. Tsy ho vitantsika ny amin'ireo satria olona bevata ireo, olona matanjaka ireo, manana fitaovam-piadiana tahaka izao ireo ary tena tsy ho resintsika mihitsy. Saingy kosa i Kaleba eto izany, izay anisan'ireo mpisafo tany, dia nampangina ny vahoaka, amin'ny andininy 30 ny amin'ny Nomery 13 izany, fa Kaleba dia nampangina ny olona teo anatrehan'i Mosesy ka nanao hoe andeha isika hiakatra mihitsy mba azahoantsika azy fa haharesy azy tokoa. isika. Eto izany dia manana fijery miabo Kaleba. Ary izay moa izany anatin'ity tantaran'ny boky ao amin'ny boky dimy soratan'i Mosesy ity, ny amin'ny tantaran'ny zanak'Israely tany an'efitra, dia Kaleba sy Josoa no ireo mpisafo tany roa izay manana ilay fahatokiana sy fahasahiana amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Fa kosa izany an, i Kaleba tsy dia hita loatra ao anatin'izany tantara izany, fa i Josoa matetika no jerevana. Ary raha mandinika indray izany tsika ny amin'ny andininy efatra, amin'ny toko 14, ny amin'ny boky Nomery ihany izany, dia zao no voalaza, ny amin'ny sora-mandry dia ny nandavan'ny zanak'Israely tsy hiakatra ho eny amin'ny tany Kanana. Ka ny amin'ny andininy fahenina amin'izay Nomery 14 izay dia zao no voalaza ao indray, ary Josoa zanak'i Nona sy Kaleba zanak'i Jefone, izay isan'ny safo-tany, dia nandritra ny fitafiany ary niteny tamin'ny fiangonana, dia ny zanak'Israely rehetra, izy roalahy, ka nanao hoe, Ny tany izay nalehanay nosafoina dia tany tsara indrindra. Fa isak'i Jehovah isika, raha sisak'i Jehovah isika, dia hitondra antsika ho amin'izany tany izany Izy ka homeny antsika, dia ny tany tondra-dronono sy tantely. Eto indray koa izany no miseho indray izany ny tantaran'i Kaleba izay mahery fo, ary ny nidirana herisetra tamin'izany dia ilay fahasahiana ry havana malala nampangina, nanohatra ny hevitr'ireo maro izay tsy nanaiky ny amin'izany irak'Andriamanitra, ny amin'ny hahafahana misitraka ny fahasoavana amin'ny tany Kanana sy ny hahafahana manafika indray manala ireto Amalekita sy ireto mpanompo sampy ireto amin'izany tany nomen'Andriamanitra azy ireo izany. Misy mantsy ireo olona izay tsy dia tena voasoratra loatra ny tantara anatin'ny soratra masina, saingy kosa dia manana anjara lehibe ao anatin'izany soratra masina izany. Ao amin'ny fiangonana ihany koa angambany. Aza mieritreritra ianao hoe mety izay olona manana toerana tsaratsara angambany, mety diakona ve izany? Mety ho loholona ve izany? Mety ho katekista ve zany? Mety ho pastora ve zany? De mieritreritra zany hoe reny no tena olona tena zava-dehibe ao anatin'izany fanaovana ny asan'Andriamanitra zany, mety fahadisoan-kevitra velively zany aminao zany ry havana malala, fa tahaky ny Kaleba eto, tsy de voatantara loatra ny mahakasika azy, fa matetika Josoa no tena hita ary misy koa ary ny bokin'i Josoa fa tsy de misy hoe aiza ny bokin'i Kaleba ao anatin'izany tantara soratra masina izany, fa Kaleba anefa eto de tena olona izay feno herim-po Ary feno fatokiana an'Andriamanitra. Ka ianao izany aza mametraka ny tenanao amin'izao fanompoan'Andriamanitra izao hoe, ary izay toa tsy dia hita mihitsy, izay toa tsy dia miakatra loatra. Mety hevi-dratsy ataon'ny devoly mety hampihena ny risi-po ao anatinao izany, fa saingy kosa manaova tahaka an'i Kaleba ianao, izay nasahy nampimono, na nampangina ny fimonomonona ny vahoaka Israely, na tsy dia tena toa hita loatra ary izy tao anatin'izany tantara izany, na tsy dia toa tantaraina loatra ary izy anatin'izany tantara izany, fa manana ny anjara andraikiny. Izany izao mantsy voalazan'ny Tenin'Andriamanitra, zarazaraina samy hafa ny fanomezam-pahasoavana, fa ny Tompo dia iray ihany ry havana malala. Ka ny fanomezam-pahasoavana izay anananao io izany dia mety tokoa io amin'izany fanompoana an'Andriamanitra izany. Ka noho izany ary dia Entana izay efa nomen'Andriamanitra anao, aza levona. Tahaka ny fanoharana hoe ilay nanana talenta anankiray dia naleviny ny talentany, aza levona ry havana malala ny talenta ao anatinao, fa eto ho amin'ny fanompoana an'Andriamanitra satria io talenta anananao io, io fandraisanao anjara io dia mampiroborobo ary mampandeha amin'ny laoniny izany fanompoana an'Andriamanitra izany. Izao mantsy no ambaran'ity famakafakana ara-baiboly ity. Rehefa miresaka ny amin'i Kaleba izy. Nanome hery azy tsy ho voahozongozona tamin'ny fiarovana ny marina amin'ny alalan'ny fahatokiana ny mpitari-tafiky ny lanitra ny miaramila Kristy tsirairay. Izay ange fanandraman-dry Enoka e! Izao no tenenin'i Enoka izany, rehefa fakafakaina amin'ilay boky fandinihana ny Baiboly dia hoe, Notezainy sy nobeaziny ny sainy. Fa ny amin'ny toerana rehetra izay misy azy dia eo Andriamanitra. Ary ny asa ataony dia asa mifandraiky amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ka na asa ivelomana ary io, dia Andriamanitra no tompony, indrindra fa asa fitoriana ny filazantsara izay nimasoany tamin'izany tontolo talohan'ny Safodrano izay nametrahana azy ho mpitory ny filazantsara izany. Eto izany dia homarihana ilay vakiteny hoe manaraka an'Andriamanitra amin'ny fahafenoany. Noho izany izany dia aza atao tapatapany ny asa fanompoana e! Aza atao antsirambana izany asa fanompoana izany fa aoka amin'ny fahafenoany no anarahantsika an'Andriamanitra. Olona izay tsy misehoseho tohizantsika ny vakiteny, izany hoe olona tsy midedadedaka fa olona manetry tena, izany hoe. Ity fanarahana an'Andriamanitra ity dia tsy aseho amin'ny resaka fidedadedahana. Mety misy mantsy ny olona mety fihetsiketsehana ny be da be, fa manahoana kosa le tena aim-panahy. Zao mantsy ny voalazan'Andriamanitra ao amin'ny tantaran'ny filazantsara zany, rehefa tamin'ireny vanim-potoana izay nifidianana ny amin'ny ho mpanjaka ireny, rehefa tonga tao amin'ny tokantranon'i Jese ny mpaminany tamin'izany vanim-potoana izany, dia iza amin'ireto no olona hosorana? Raha zavatra nisy tamin'ny andron-dry nifidianana an'i Saoly dia i Saoly dia raha avo tsanganana, ranjanana tsara izany ary manana vatana sy bika aman'endrika tokoa dia nofinidy ho mpanjaka. Fa eto kosa tsy hita izay olona hofidiana ho mpanjaka. Ka hoy amin'izay ny valin-tenin'Andriamanitra hoe Andriamanitra mandinika ny voa sy ny fo fa tsy mijery ivelany. Ary eto izany dia Andriamanitra te handinika ny fonao ary ny ladavin'Andriamanitra dia olona izay tsy misehoseho ivelany fa olona izay manana ny aim-panahy. Ary raha ny fitsiho velona ange no jerevana tamin'ny andron-dry Davida ry havana malala dia tsy ho lany mihitsiny e, satria olona tsingetana, izany hoe olona fonetana ry Davida, saingy olona fonetana manana an'ilay finoana an'Andriamanitra, olona fonetana izay tena mitoky amin'Andriamanitra. Ary haintsika tsara ny tantara fa teo anatrehan'i Goliata, teo anatrehan'ny miaramila tamin'ireny vanim-potoana ireny, napetraka ny akanjo fentina miady. Tsy vita ny mitondra izany satria mbola tsy nahazatra azy izany, saingy kosa ny fiainam-pahatokiana sy ny fiainana amin'ny fahafenoana ny fanarahan'Andriamanitra izay niainany dia niseho tamin'ireo fotoana izay niainany tany an'efitra, tamin'ny fiandrasana ondry izay nataony tany, tamin'ny fotoana izay niainany teo anivon'ny ray aman-dreniny naneken'ireo iraka maro samihafa izay natao taminy, ka tamin'izay vanim-potoana izay no niorina sy nitoetra aminy ilay ny fanarahan'Andriamanitra ny fahafenoany, ka rehefa teo amin'ny toerana izay nanaovana ady tamin'i Goliata. Dia tsy nihemotra izy. Olona tahaka izany tahaka an-dry Kaleba, olona tahaka izany tahaka ny finoana ananan'i Davida, tahaka izany no ilaina amin'izao vanim-potoana misy antsika izao, ka tsy hihemotra mihitsiny amin'izay mety sakana, ary handroso mandrakariva ny amin'izay mety ho olana. Izao ange voalazan'ny Filazantsara e. N'iza n'iza manana finoana tahaka ny voatsinampy, ka hiteny amin'ry tendrombohitra iry hoe, Mifindrà, dia mifindra io tendrombohitra io, ary izay ange ny taon-dry Kaleba ry havana malala e! Na nahoana moa izany andeha hiady izany indray? Andeha hiverina hiady indray amin'ireo Amalekita ireo? Manahoana ny halaviran'ny lalana teny amin'ny tany hay izay niaingàna tany Egypta ka nandalorana izany tany hay izany? Mety efa monamonaina amin'ny mety harerahana sy ny havizanana ny halaviran'ny lalana efa natao. Saingy kosa, noho ny amin'ilay fitombon'ny toe-panarak'Andriamanitra tamin'ny fanandramana natao tao anatin'izany lalana izany, dia nanana fahasahiana ry havana malala. Mety firy taona ianao amin'izao fotoana izao? Mety firy taona nanarahanao an'Andriamanitra? Manahoana, mety efa monamonaina ve ianao? Mety efa misy, mety efa leo ve ianao? Ry havana malala, meteza isika ho tahaka an'i Kaleba. Mila Kaleba amin'ny vanim-potoan'ny andro farany satria ho vanim-potoana sarotra tokoa izany, fa raha tahaka ny finoan-dry Kaleba izay naharesy an'ireo Amalekita, nandresy ireo firenena izay tsy maintsy nataon'Andriamanitra ho resena ireo, raha tahaka izany ny finoantsika amin'izao andro farany izao, dia ho tanteraka amintsika ilay tsodrano hoe, Aoka hahatratra amin'ny fahafatesana ianao dia ho azonao satroboninahitry ny fiainana. Ary izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena, ary naharitra izany lehilahy maherin'Andriamanitra izany ary nosoratana ao amin'ny bokin'ny filazantsara, bokin'ny Nomeria ny anarany. Ianao ihany koa dia azon'Andriamanitra atao ny manoratra ny anaranao ao amin'ny bokin'ny fiainana, raha miaina tahaka izany fiainan'i Kaleba izany ianao. Voninahitra ho an'Andriamanitra fa ny fiadanany kosa aoka ho amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Amen. Tompo Andriamanitray ô, misaotra Anao izahay. Tianay mba handeha amin'ny fahatokiana amin'ny fanarahana Anao izahay. Tianay ihany koa ny amin'izany finoana nananan'i Kaleba izany, mba ho tena ilay finoana tena izy ny aty anatinay, mba ho finoana arahan'asa hitondra famonjena ho anay tsirairay avy izany. Amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana ny vavaka. Amen.